Ny taranja judo ihany koa fô dia nikarakara ny fifanaram-pirenena andritra ny 2 andro teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena teny Mahamasina haka vita hatamin'ity andro an'ity izay fifaninana izay. Ny avy eto Analamanga no laharana voalohany nahazo medaly volamena betsaka indrindra tao anatin'ity fiadiana ny tompon-dakan'i Madagasikara ho an'ny taranja judo ity. Likiparitra rehetra dia isika nahatonga solitena avokoa afa-tsy Anosy irery any izany, ka fitinina aminao ao anatin'ity fanadidiana ity ny vokatra tamin'izany faninanana izany. L'équipe de Michel Havetu Analamanga no nandrombaka medaly volamena betsaka indrindra izay nahazo 4,000 nandritra ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja judo. Avy eo amin'ny kluban'ny SK mbola avy eto Analamanga ihany kosa ny laharana faharoa nahazo medaly volamena 4,000 ary ny laharana fahatelo dia zareo avy any SMS avy any Atsimo Andrefana nahazo medaly volamena 10. Laharana fahaefatra kosa ny ASCO avy any Atsimo Andrefana ihany nahazo medaly volamena 3 ary ny CCP avy any Haute-Batsiatra nahazo medaly volamena 3. Laharana fahaenina ny ekipan'ny Fruit et Nature nahazo medaly volamena 2 avy any Antsinanana ary laharana mitovy aminy ny FIAJC nahazo medaly volamena 2 avy any Haute-Matsiatra. Laharana fahavalo mitovy samy nahazo medaly volamena iray avy ny kluban'ny JCCT avy any Antsinanana, ny Red avy eto Analamanga, ny Tafiami avy eto Analamanga, ny Capricorn School avy any Antsimo Andrefana, ny CCV avy eto Analamanga, ny Diego avy any Diana ary ny Cosfa avy eto Analamanga. Ny fahitana an'io aloha raha ny participant voalohany indrindra dia ny abetsaka na de teo ara fandalovany Madagasikara crise ary tena tsapa mihitsy fa misy akonany amin'ny secteur rehetra ny fanatanjahantena le izy a de nahita hoe mbola mirobirobana mitombo. Raha ny voalohany jerena tena tao anatin'ny zay otona lasa zay ny vovan'ny reglement ny judo de hita fa voafehy ny judoka malagasy tsara mihitsy ny reglement vaovao reo a na eo amin'ny arbitrage zany na eo amin'ny resaka teknika. Ny fizotran'io aloha hita fanatsahana tsisy azo lazaina hoe tena midomine n'ity judo ty intsony a eto Madagasikara fa misy club vaovao a fa mamoaka akizy tena tsara mihitsy. Dikan'izay zany a tena misy mihitsy zany le fiezahana ary tsatra ihany le politika ny fédération hoe ampitovy ny fitantanana any amin'ny biby rehetra eto Madagasikara. Inona ny toy an'ny programma ny fédération zao? Ny objectif angamba no lazaina hoe raha ataontsika amin'izao fotoana zao amitaona ho avy ny jeu des îles ka ny programma zany a dia fandrafetana ny équipe nationale ary fanomanana anareo ankizy ireo a hiatsika an'io lalaonosy atao anla. Nandritra ity fotoana ity ihany koa no nanolorana ny ceinture ho an'ireo izay nahazo izany, ka isan'izany andriamanantena Andrita Telinaina nahazo ny tepana mainty troisième dan izany. Efa tany amin'ny taona 8/25 sirivo izy no nisalotra ny ceinture blanche ary nahazo ny ceinture noira tamin'ny taona 5/75 sirivo premier dan io ary deuxième dan tamin'ny taona 8/25. 13 no isan'ireo mpikatroka judo nahazo izany tepana niakatra grady izany ka nitanterahana tamin'ity androany ity. 8 nahazo ny ceinture noira premier dan, 5 nahazo ny ceinture noira deuxième dan ary tokana kosa nahazo ny troisième dan dia Andriana Tenaina Andrita Telinaina. Araka ny nambarany dia izaratra kefa amin'ireo katita kely mba hanana ny judo tanjona sy lavitrezaka tsara hatrany. Anisan'izany indrindra ihany koa amin'ireo tepana mainty troisième dan Andrita Telinaina.